Kitchen ni copicolé miarakam ni orange. Orange Madagascar, le sponsor officiel de Copicolé 3ème édition, vous présente Copicolé, TV Plus Reality Show et les partenaires officiels de Copicolé 3ème édition. Master Security Power. Votre sécurité, c'est notre métier. Intervention rapide. Présente dans toutes les régions de Madagascar. Et Naturo, naturellement saine. Naturo, les rantena fautsanage. Et les partenaires. Péril, Vuvtsavuni, la poudre magique. GSI, université privée habilitée par l'État. British School of Madagascar. Presto, maman coucou hein. Fromage Dima pour toute la famille. Copicolé, TV Plus Reality Show. C'est au Guavana, Famaranana ni Copicolé 2015. Au amni Palais des Sports Mamasne, à la Telmiful Septembre à Dimimiful Sjouariv, amni Runa Toulakand. Pifanandana Copicolé Anakval. Panakant Marbe, Teorakutvao, Boudou, Raboussa, Joyce Menemaku. Dad Coach, Zanaray Percussion, Gangsta Bab, Bolo, si Manataleta Maro Afaku. Famarananani Copicolé 2015. Au amni Palais des Sports Mamasne, à la 2000 septembre, 10000 Rouariv, amni Rula Toulakand, Vid Pidirna, Rouarivoriari. Valvera Batikareira izay manaraka ny TV Plus Madagasikara indray ato anatin'ny Copicolé 5:40 la quotidienne. Anaraka sary maromaro tsika ny séance de dédicace natao teo amin'ny lohan'ny la gastronomie pizza Analakely. Dia teo ihany koa fifahinianandreo mpifaninana ny cinéma 12D tao Antanimena. Nanahoana ny ainan'izy ireo an'izay amin'izao hoe andro maromaro alohan'ny la grande finale izao. Dia jeny izao dia efa entana sahady ianao amin'ny lahady ho avy izao la grande finale en Palais des Sports Mamasina manomboka amin'ny roa ora. Arahinao vatana eto amin'ny TV Plus Madagascar. Aleo tonga dia ho arahantsika avy hatrany ireny sarety. Quiz Copicolé iarahana amin'ny Orange Madagascar. Smartphone Orange Clifa iray ny loka goavana. Maro tamintsika mpankafy sy mpanaraka ny Copicolé 5:40 no mbola nangataka sy nangetaheta ny faneraserany mivantana azo fahatsiarovana avy amin'ireto mpifaninana izay tafiakatra amin'ny dingana famaranana. Dia nomena fafakoana ireo ary etoana dia isaorany ianareo rehetra no ny fahatongavanareo mpankafy marobe tetỳ Analakely teo anoloan'ny la gastronomie pizza. Mbola tsy nijanona tsara akory ny fiara teto Analakely dia efa tome fiolany teo amin'ny la gastronomie pizza sy ny manodidina ny fiara. Teo anoloan'ny la gastronomie pizza no nitanterana ny séance de dédicace, nefa dia efa maro ihany koa no nanararoatra naka sary teo anoloan'ny fiara nitondra ireto mpifaninana. Any vao nigadina teo amin'ny toerana natokana anaovana ny séance de dédicace ireto mpifaninana dia nifanesika ireto mpankafy. Tsy isan'andro tokoa moa ny fanena amin'ireto mpifaninana izay tena hita fa latsaka mponin'ny mpanaraka ny Copicolé 5:40 ireto. Salva!
Izalandalovan'ny fiara nitondra ireo mpifaninana moa dia ny kopatanana ary nandeha ny afalian'izy ireo avokoa. Rehefa avy nanatanteraka ny séance de dédicace teo Analakely ireo mpifaninana dia nampiatana kely indray nentina ny alavolo tao amin'ny cinéma 12D teto Antanimena, Crise Copicolé iarahana amin'ny Orange Madagascar.
smartphone orange klifa iray ny loka goavana. De nalaina mihitsy ny hivoaka ny salle de projection. Tsy ampy mihitsy ny cinéma indray mandeha anjery fa aleo ampiana fandroany e. Quiz copy-collé iarahana amin'ny Orange Madagascar. Smartphone orange klifa iray ny loka goavana. Rehefa azo ny billet copy-collé a, dia eto amin'ity vavahady ity ihany, izany hoe ity vavahady ity, ity no vavahady tokana idirana ato amin'ny Palais des Sports amin'ny alady io. Raha tafiditra izany ianao a, dia savaina ny billet hoe manana billet tokoa ve a, eto no lahatra ianao tamin'io andro a, ka rehefa manana billet ianao a, tafiditra ato anatiny ianao a, dia misy fohy, izany hoe mbola savaina ihany koa, sao dia mitondra zava-maranitra, sao dia mitondra vilanina ohatra izany izay zavatra mety tsy atomombana. Ny fandriam-pahalemana ao anatiny izany a, hatramin'ny tavoahangy io a, dia ajanona eto avokoa fa tsy azo entina ao anatiny. Ankoatr'izay ihany koa dia ny zaza trotrona na hoe ny zaza mbola minono izany a, ireny ihany a no tokony tsy manana billet, ireny izany a no afaka hoentina. Fa ny zaza efa mandeha, izany hoe no roa taona miakatra, dia tokony efa nahazo an'izay billet roa arivo ariary izay avokoa, mba tsy anelingelina antsika izy rehefa tonga ao a, fa afaka mahazo toerana avokoa isika rehetra izay nahazo ticket. Dia rehefa tafiditra antsika, vita ny fisavana, andeha androsondray antsika rehefa avy eo a, hoe hoaiza sy hoaiza indray a tokony lalantsika. Eto amin'ity esplanady malalaka be atao rinty indray a, eo a misy varotra fampiratiana kely a, irahana amin'ny partenaire sy ny sponsorine, izany hoe ny Orange, ny Pat Presto, Naturo, eo izany ianao afaka misotro rano kely miaraka amin'ny Naturo a, afaka misakafo ihany koa miaraka amin'ny Pat Presto sy ny sisa. Varotra fampiratiana io a, izay natokana ho an'ny mpiara-miasa rehetra ny copy-collé. Varotra fampiratiana nefa ihany koa anamaivana antsika rehetra. Ankoatr'ireo nefa dia mbola misy ihany koa ny fivarotana sakafo ato anatiny ato, ndao jereny. Dia tafiditra tato anatiny tsika rehefa avan'ilay hoe varotra fampiratiana niaraka tamin'ny Orange sy ny sisa izay mpiara-miasa teo a, dia mandeha amin'izay tsika rehetrarehetra, andeha tonga dia mahitsy be a, tsy mahazo midina any ambany, izay aloha izany a tsy mety. Midina any ambany any tsy mety a, fa tonga dia mahitsy aty ambony foana ny mpijery rehetra izany a, aty ambony daholo ny tokony hisy anazy. Dia vao mahitsy ohatra izay lazaiko izay a, dia mahita tonga dia sakafo
mpivarotra sakafo be dia be mihitsy no hita eo avy eto amin'ny eto a 2000 ary ny fidiratsika dia izay a manakaiky an'izay ihany koa ny mirary toy izay ihany koa izany a ny varotra sakafo a sy rano a atao mpandeha de sport amin'ny io andro natao izany mba hanamaivana antsika rehetra mihitsy hoe aleo tsy misefatra vilany be ianao amin'izay avy an-trano satria eo ny firavana mety amin'ny 7 antsika no mirava dia ny ankizy etsy an-tany mbola ho fingitina aleo tsy mivezatra sakafo sy ny sisa aty amin'ny mpandeha de sport misy sakafo mirary ety tonga dia hitanao hoe dia eo daholo izany mba miaraka amin'ny mpianakavy rehetra miara misakafo mandra-piandra an'le amin'ny izay anomboan'ny fampisehoana ato anatiny avy ny sakafo tsika izay a dia any any raha hoe ho andeha any amin'ny toilette fa aty izany a no fidiratsika zany hoe mandroso a dia ato ampahafantarantsika rehetra fa aty ambony avokoa amin'ireny fidirana efatra ireny izany a dia misy fidirana efatra koa any amin'ny ankilany a reny ihany no hidirantsika mpijery izany hoe na hipetraka eny ambany ary ianao a hoe ny tena mahafinaritra anao fa eny misy ambiance amin'ilay mandinihitsy mipetraka dia manakaiky artista ihany koa na eny ary ianao no andeha ity ambony ihany ny fidirana dia mandalo a dia midina amin'ity lalana atorianako ity midina amin'iny izany a dia amin'ny fidinana eny ambany rehefa tapitra ihany koa ny fety dia miakatra amin'iny indray a dia mivoaka taty amin'izay varavarana ny idiranao ianao izay ilay izy izany izany hoe tafiditra ianao a dia mandeha toy izao ataoko izao raha hoe ny ambany izany mahafinaritra anao dia atyaty dia midina mihitsy maso seza toy izay ny toerana rehetra dia azonao hipetrahana avokoa ankoatra n'inona resaka hoe fanasana izay nytenenina teo iny a ny mariana eto a izay nomena fanasana dia mila hoentiny ny fanasana io amin'iny andro io izany satria dia jerena aloha izany hoe tena misy fely fanasana dia aiza ny toeranao amin'izay fotoan'izay ny ankoatra izay a izay natao fidirana 2000 ary a dia malalaka ho anao izay hipetrahanao a atao amin'ny palais de sport atao an-dapa izany amin'ny fotoana la tonga loa izay verina ihany a ary tsy homona aminay ianao rehefa tonga satria mahazo an'ity plasy ity izao a dia jery video misy video jerena atao natao afinaritra misy zavatra be diaibe fa mitrano eo ambony sainna tsy homona aminay na mihitsy ianao fa araroata ny fotoana hipetrahanao eto amin'ity sezy ity satria voanomboka ny fety amin'ny roa dia hitsangana foana amin'izay ianao amin'ilay mandi dia izay indray masakafaka natolotra antsika rehetra dia ny tokantrano any a azadinao fotoanantsika miladi a dia rehefa avy eo antsika mbola mihona ao anatin'ny tapany faharoany kopicole la quotidienne fa mankasitraka anao nanaraka an'ity tapany voalohany ity hatramin'ny farany a dia mazotovana manao selfie miaraka amin'ny arange clip raikitra ny kopicole miaraka amin'ny orange Orange Madagascar, le sponsor officiel de Copicolé 3ème édition, vous a présenté Copicolé, ETV+ Reality Show. Les partenaires officiels de Copicolé 3ème édition, Master Security Power. Votre sécurité, c'est notre métier. Intervention rapide, présente dans toutes les régions de Madagascar. Et Naturo, naturellement saine. Naturo, les rantena fotsanahage. Et les partenaires. Péril, vous savoune, la poudre magique. GSI, université privée habilitée par l'État. British School of Madagascar. Presto, maman coucou hein. Fromage Dima pour toute la famille. Vous en présentez. Copicolé, ETV+ Reality Show.